Andriamatoa Rainijaonary isaorana mitafotafo ianao tonga hifampizara ary hitondra fanazavana, hitondra fanilovana ny fijery sy ny fisaintsainany betsaka. Mankasitraka indrindra ary tolorana ny arahaba feno fitiavana ianao Andriamatoa Rainijaonary a, no mirary soa indrindra ahefa be amin'ity asa naniran'Andriamanitra anao ity. Miraba tompoko. Miarahaba anao namana Ismaël, miarahaba koa ny namana Noël Randrianantenaina, miarahaba ny olona rehetra mihaino an'izao fandaharana izao, samia isika rehetra tompoko tahian'Andriamanitra. Ny fo vato anisan'ny mahatonga izao fikatsoana eto amin'ny firenena izao, tahaka indray koa ny fo izay mbola mikatona ao anatin'ny aizin'ny tsy fahalalana, noho izany dia manainga antsika rehetra hiaraka hiombom-po amam-panahy aminay mba ho savain'ny Fanahy Masina lalana izao fotoana izao ary ho eo ambany elatr'Andriamanitra. Dia hiaraka hivavaka isika, hiaraka hihaino ny tenin'Andriamanitra ary mialohan'izay raha haintsika ny hira dia andeha hiaraha hiredona an'ity hira Tompo ô ovay ny foko. Manasa antsika hihaino am-panajana ny Tenin'Andriamanitra Tompoko, amin'ny anaran'i Jesosy. Indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy. Ary ny sofiny tsy lalindalovina fa mahare. Fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino Izy. Fa ny tananareo voaloto amin'ny ra, ary ny rantsantananareo amin'ny heloka. Ny molotrareo miteny lainga, ny lelanareo mibedibedy faharatsiana. Nahoana no miteny ianao, ry Jakoba ô, ary milaza ianao, ry Israely ô, hoe, Miafina tsy hitan'i Jehovah ny lalako, ary mihelina tsy hitan'Andriamanitro ny rariny tokony ho ahy? Tsy fantatrao va? Tsy efa renao va fa Jehovah Andriamanitra mandrakizay, ary namorona ny faran'ny tany? Tsy mba mety ho reraka na sasatra izy. Tsy takatry ny saina ny fahalalany. Mampahatanjaka ny reraka izy, ary izay kely hery dia omeny hery be. Na dia ny tanora fanahy aza dia ho reraka sy ho sasatra, ary na dia ny zatovo aza dia mety ho tafintohina mafy. Fa izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery kosa. Elatra no hiakarany tahaka ny voromahery. Hihazakazaka izy fa tsy ho sasatra. Andeha izy fa tsy ho reraka. Ny Tompo tsy mahela ny teny fikasany, araka izay ataon'ny sasany ho fahelany. Fa mahari-po aminareo Izy, ka tsy tiany hisy ho very, fa mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Manasa antsika hivavaka tompoko. Rainay izay any an-danitra. Ho masinina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Miankohoka eto anatrehanao aho, satria Ianao irery ihany no azo iankohofana sy ivavahana. Misaotra Anao aho noho ireo soa tsy tambo isaina omenao anay isan'andro. Mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Diovy izahay Tompo amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy Kristy Tomponay. Tsofy rano izahay mba hamoa ny vokatry ny Fanahinao eo amin'ny fiainanay, indrindra ny fitiavana sy ny fanetren-tena satria alanao ny olona miavonavona. Ampio izahay Jesosy Kristy Tompo mba hahay hanova ny fonay vato ho fo nofo ka ho mendrika antsoina hoe sira Fanasin'ny tany izahay sy fahazavan'izao tontolo izao, ka na aiza na aiza misy anay Tompo, ho tsara sy soa hatrany ny sainay, dia ny zavatra misy hatsaram-panahy sy misy dera, na inona na inona marina, na inona na inona manan-kaja, na inona na inona mahitsy, na inona na inona madio, na inona na inona maha-te-ho tia. Mba hahataona ny olona mbola tsy manana Anao handray Anao izahay ho Tompo sy Mpamonjiny, ahafahany handositra ny fahatezerana ho avy. Mitolona amin'ny fanapahana, amin'ny fanjakana, amin'ny mpanjakan'izao fahamaizinana izao izahay, dia amin'ireo fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Ampio izahay Jesosy mba hahay hampiasa ny fiadiana ara-panahy rehetra, hisikina fahamarinana ny valahanay, ny rariny ataonay fiarovan-tratra, ny fahavononam-panahy ataonay kiraro, ny finoana ataonay ampinga, ny famonjena ho fiarovan-doha, ary ny teninao ho sabatry ny fanahinay. Dia hahery izahay Andrava, fiarovana mafy, dia ny fisainana sy ny zavatra avo rehetra izay atsangana hanohitra ny fahalalahana an'Andriamanitra ahafahanay hamabo ny hevitra rehetra hanaiky Anao. Omeo fahendrena ny mpitondra anay. Tsofy rano ny Radio Antsiva, Ismaël Razafinarivo sy ireo mpiara-miasa aminy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no anaovako izany vavaka izany. Amena.